Tipo, la falta fue un chique chan, manara canti le manda pon com, le cure le vado a metà cascar. Tu non nul te fto vana mana pon tu cutira pizza, bine mina shira, ando an, dizer, fi kem bada na tu cutira pizza po Australi, fto vana it mana pi, am fan de tim, na apare coloscopi zan. E ti fto vana uit mandi di timu, di a ilain, isa kin mis fan de tim, sati, ra tu kin mis fan kafana li bebebe kuku, ile turen, udutine zan, meti terka fa sa rutan rei avio, nile fata futeri, udutine, li bebe, ahafahana mandidy. Ity fitaovana izay nomen'izy ireo Australiana ity moa dia manahena bebe kokoa izay faritra tsy maintsy hodidiana izay satria dia misy irony karazana fitaovana miendrika tanana irony ity fitaovam-pandidiana ity ka afaka mahavita izay ataon'ny tanana ao anatin'ny vatan'ilay marary. Nandray ireto dokotera-pitsabo Australiana tonga nanatitra ireto fitaovana fandidiana ireto moa nisy olotena avy amin'ny ministeran'ny fahasalamana ny avy amin'ny mpitsabom-pandidy malagasy ary nitalian'ny hôpitaly Joseph Ravangadrena Fall ny professeura Olivier Coutolson. Nisaotra ireto dokotera avy any Australia ireto moa nitalian'ny Asiera ny professeura Olivier Coutolson ary nilaza fa tena ilaina tokoa izy ity amin'ny fandidiana izay atao sady manamora tokoa ny asa ataon'ireo mpitsabom-pandidy. Ankoatr'izay dia nanambara ihany koa moa nitalian'ny Asiera fa hanamora kokoa ny saran'ny fandidiana ny fananan'ny hôpitaly Asiera ity fitaovana ity satria dia iena araka ny fitaovana hovidian'ny marary rehefa hodidiana ny vola voalohany noho ilay faritra hodidiana tsy ho lehibe noho ny fananana ity fitaovana ity. Nanambara moa ireto mpitsabo avy any Australia ireto fa ny eny amin'ny hôpitaly eny Soavinandriny ihany koa dia efa notolorana'izy ireo ity fitaovana ity ihany koa ary tsy eto Antananarivo ihany fa ny hôpitaly Antolera ihany koa dia efa nahazony azy. Marihina moa fa mitentina 500,000 dolara aostralianina na maherin'ny folo lavitrisa ariary na 50 miliard de francs no tetibidin'ireo fitaovana efa natolotra ireto dokotera aostralianina ireto ho an'ny hôpitaly lehibe eto Antananarivo sy Toliara.